Ampitiavana indray tompoko lahy sy tompoko vavy ny tsidihako ny tokantranonao amin'ity hariva ity. Manasa anao hampanajana ary hanaraka hatramin'ny farany ireo vaovao izay voaangona tamin'ity androany ity. Niverina avy any Antsiranana, nitsidika an'Andriamatoa Marc Ravalomanana ny folakandro teo ny fianakaviana Ravalomanana. Nisy ny tatitra nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety teny am-pahatongavana androany. Fanadihadiana iarahantsika amin'i Vola Ravoavy sy Stéphane Razafimandimby. Tsy nahazoana nanatanteraka fitsidihana ny faran'ny herinandro teo tany Antsiranana, misy ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana ny vadiny, Lalao Ravalomanana. Raha ny fanazavan-dRamatoa Lalao Ravalomanana teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato dia anisan'ny nambara taminy ny fahafahany mitsidika isan'andro isan'andro ny vadiny saingy rehefa tany Tsiranana, toerana hitazomana manokana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana ny fianakaviana dia niova izany. Tamin'ny vao tonga izany izay dia nitenenin-dry zareo hoe afaka mitsidika isan'andro isan'andro nareo. Nefa fotoana fohy ora taorianan'izay dia nilatsaka ny baiko hoe tsy mahazo mitsidika intsony aty nareo raha tsy misy filazana vaovao indray ary tsy maintsy mody izao dia izao. Za nefa ny amin'ny maha week-end ny andro moa saika mba hijanona tany za irery fa izy mivady saika handeha hody ihany. Dia mba nangataka ny mba hijanona dia hoe aa izay ny baiko, baiko efa nilatsaka izay ka tsy azonay lavina. Tena nalahelo be ary nahatsiaro mihitsy ny hoe aiza ny maha statut présidentiel azy. Izany ve ny statut présidentiel? Hoe namena ilay fahafahana dia avy eo nolavina indray ilay izy. Niantso ny communauté internationale mba hitsidika hijery azy. Ny fianakaviana Ravalomanana izay raha ny fampitam-baovao voaray dia manana fahoriana ihany koa amin'izao fotoana izao. 30 minitra taorian'ny tatitra nataon-dRamatoa Lalao Ravalomanana tamin'ny mpanao gazety teny Ivato dia nampitain'Andriamatoa Guy Rivo Randrianarisoa an-telefaonina fa maty ny anabavim-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana. Manoloana io toe-javatra io, ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe azo hiverina eto Antananarivo ve Andriamatoa Marc Ravalomanana?